Fivaliana trano hitsidiana ny tokantranonao izay manaraka ity fandarina ity. Ankehitriny dia tondram-bavaka manokana indray ny namantsika Hary izay manatom-bavaka manokana izy amin'izao fotoana izao. Koa raha mifandraika mifandrinao izany tolom-bavaka sy antom-bavaka izany dia inoy sy raisom-po izao vavaka izao fa misy manantena fa hamaly ny etaentanao ihany koa io Andriamanitsika io, hivavaka isika. Andriamanitra tomponay io, misaotra noho ny hatsaranao, misaotra noho ny fidiananao anay, misaotra satria tombontsoa lehibe tokoa izany afaka miresaka aminao izany. Ankehitriny dia mamindra fo, mamelany elokay tsiraray ahy. Tondra-bavaka manokana ny namana Hary, tsy miafina aminao ny etaetapony, maniry izy ny anana vady sahaza, vady endry. Tompo malalo, ampianaro izy hahenetry tena eo anatrehanao, ary ampianaro ihany koa izy hay atoky anao, hitoky tanteraka anao ka amme izay ilainy ianao, ary aoka ho tsapany fa Andriamanitra mpihaino vavaka ianao, Andriamanitra mpamaly vavaka ianao, ka raha nanome vady sahaza ny Adama ianao tamin'izany fotoana izany, dia ianao tokoa ny amme vady sahaza sy vady endry ho an'izany namana Hary izany. Aoka ny finoany hitoky aminao, ary anatenanao mandrakariva izy, ary alaviro amin'izany mpanomponao izany ny velam-pandrika izay mety avelatry Satana, fa aoka hivoaka mpandresy mandrakariva izany mpanomponao izany. Raha misy ireo namana ihany koa izay maniry sy manana etaetany amin'izany tombavaka izany, ianao anie, hanao azy ireny indray mijery amin'izao fotoana izao ka hamaly ny etaetapony izy ireny. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanonona sy angatana ny vavaka. Amen.